Faly miarahaba antsika rehetra amin'ity andro anio ity a. Hanao fifampizarana fandaharana manokana isika androany a. Efa vita ny fandaharana mikasika ny tokantrano a, dia ity fifampizarana androany ity a dia fotoam-bavaka izay ataonay a eto anivon'ny ankohonana, eto anivon'ny fianakaviana mba hanomezana kely a karazana torohevitra ho antsika mety sahirana hoe ahoana ny fomba anaovana azy a, ahoana no zavatra izay ho atao a, dia faly izay mba hifampizara an'izao video fohy izao a mba ahafahanao maka hevitra. Tao ary. Vonona daholo eh? Oui. Tao ary hanao hira. Inona ilay hira moa? Je te donne mon cœur. Fa soirée. Je te donne mon cœur, il ne m'appartient plus. Ce que j'ai de meilleur, tout est pour toi, Jésus. Un parfum de valeur sur toi est répandu. C'est l'offrande de mon cœur. Je suis à toi, Jésus. Prends mon âme, prends mon cœur, je te donne tout. Prends ma vie, me voici, je te donne tout. Mon cœur est à toi, tout à toi. Prends mon âme, prends mon cœur, Prends mon âme, prends mon cœur, je te donne tout. Prends ma vie, me voici, je te donne tout. Mon cœur est à toi, tout à toi. Mon cœur est à toi. Mon cœur est à toi, tout à toi. Iza ilay vavaka? Moi. Alefaso ary. Vavaka-tsika. Misaotra Jesosy fa nomenao sakafo tsara izay an, dia tahio foana izay. Misaotra Jesosy fa nahazo zavatra be dia be izahay, dia mba tahio foana izay. Mba tahio koa ny fianakaviananay mba tsy ho maty, mba tsy ho tratran'ny coronavirus. Dia tahio daholo ny olona rehetra. Tahio koa dadanay sy mamanay, Chelsea, za, Arena, dia mama. Tahio foana zay. Mba tsy ho tratran'ny coronavirus koa ny mpiara-vavaka aminay. Dia tahio foana izay niaraka aminay foana dia nomeny zavatra tsara foana izay an, dia mba tahio koa zareo. Tahio foana izay mba tsy ho harary intsony an, fa mba ho salama tsara daholo neninay an, dadanay an, dia Arena, za, Chelsea dia mama. Tahio koa ny dadan'ny olona rehetra dia maman'ny olona rehetra. Tahio foana izay an, dia mba sakafo tsara dia mba tsy dia mba dia mba tsy manao zavatra ratsy. Mifona mifona amin'izay le zavatra tsy tsara nataonay an, dia le. Dia le tsy afaka ataonay dia tahio foana zay mba tsy ho mafy loha. Dia mba dia mba tahio foana zay mba hoe hendry tsara fa tsy madiditra reny. Tahio foana zay Jesosy a, sitrano zay mba tsy ho harary tsony, mba tsy ho harary dadanay, mamanay, Harena, Chelsea, za, mama, fianakaviananay, mpiara-vavaka aminay, ny olona re ny olona rehetra. Tahio foana zay Jesosy a, Amen. Amen. Maka teny tsika izao. Inona moa izao no vakintsika? Hier on a parlé d'Adam et Ève et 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 Dieu était là. Adam, Dieu a demandé est-ce que tu as mangé l'arbre de connaissance de du bien et du mal? Et il a dit oui. Tamintsika resaka farany dia ahoana hozy izy Adama moa? Ilay vehivavy nomena ho an'ny namako no No. No naninona moa? No nami no no nanome ahy ny voankazo. Lasa efa ilay vehivavy no nanome azy an'ilay voankazo dia nihinana izy. Dia Andininy faha andininy faha 13 tsika izao a, ka hatramin'ny faha faha 15. Ty vakian'i Harena ary. Genesisy Genesisy toko fahatelo andininy faha 13 ka hatramin'ny faha 15. Ary, ary hoy Jehovah Andriamanitra tamin-dravehivavy, Inona izao nataonao izao? Dia hoy, hoy ravehivavy, Ny, ny merana, Menarana. ny menarana no namitaka ahy. Ka dia nihinana aho. Ary, ary hoy Jehovah Andriamanitra tamin'ny manerana, Menarana. menarana, Satria nanao izany ianao, koa amin'ny biby fiompy sy ny bibidia rehetra dia ianao no voazona, Voaozona. voaozona. Ny ny kibonao no ande andehananao, ary vovon-tany no hohaninao. Hohaninao amin'ny andro rehetra iainanao, dia ampifandrafesiko ianao sy ny vehivavy ary ny taranako sy taranakao sy ny taranany. Izy izy no hanorotoro ny lohanao, ary ianao kosa manorotoro an'ny ombelan-tongony. Zay. Ndao ary. Genesisy toko fahatelo andininy fahafiry izy teo moa? Andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny 15. 15. Dia hozy izy ilay resaka ato hoe Jehovah Andriamanitra nanao tamin-dravehivavy hoe inona izao nataonao izao satria ilay notenenin'i Adama izy izany hoe ilay vehivavy nanome anà. Lazain'i Adama zany hoe, lazain'i Adama Andriamanitra zany, le vehivavy no nanome anah le voankazo de nihinana de nanontanian'i Adama hoe fa maninona no haninao le voankazo tamin'i Eva, Eva le vehivavy a. Oui, Hein? je sais. De ahoana hozy izy Eva? Inona moa le hoe menarana hozy tsika? Euh, Inona zany menarana moa? Tsy tadidy ve? Pas trop. Bibilava le menarana akia. Tsy tadidinareo ve? Ka le serpent tamin'izy le mbola tsy mbola tsy mandady izy a, de. Dia tsara tarehy izy hozy izy tamintsika le vakintsika iny, tadidinareo? Tsara tarehy le bibilava taloha. Hein? Dia niresaka tamin'i Eva izy. Dia hozy izy le hozy izy le vehivavy indray zany niteny hoe le bibilava indray no namitaka anahako. C'est le serpent qui m'a trompé. Satria lazain'le le serpent hoe tsy ho faty zany nareo fa mitovy amin'Andriamanitra, tadidinareo iny? Dia lasa nohanin'le nohanin-dry zareo le voankazo. Dia hozy izy Andriamanitra tamin'le tamin'le bibilava, satria ianao nanao an'izany an, dia amin'ny biby fiompy rehetra sy ny bibidia, inona moa le biby fiompy? Des animaux domestiques. Eh, dia inona le bibidia? Des animaux sauvages. Eh, amin'ny biby fiompy rehetra sy ny bibidia rehetra dia ianao voaozona. Ny kibonao nandehananao. Nanomboka teo amin'izay ny bibilava mandeha comme ça. Mandeha amin'ny tany, amin'ny kibony. Azonareo? Azonareo? Fa taloha izy tsy nanao an'izany. Comment il a fait? Bah on sait pas. Personne ne sait en fait. Hein? Fa zay fotsiny izy zany taloha. De de hozy izy Andriamanitra ihany koa hoe kibonao nandehananao ary vovo-tany no hohaninao amin'ny andro rehetra iainanao. Lasa mihinana vovoka izy. Fantatrareo ohatry ny ahoana izy mihinana vovoka le bibilava mandehandeha ohatran'iny de avoakany iny ny lelany. De lasa misy vovoka any am-bavany. Azonareo? Pourquoi? Ka satria izy mandeha amin'ny tany ko, de ny lelany mivoaka foana. De lasa mihinana vovoka izy. Azonareo zany? Zay le izy. Ty zany, ty zany a voasazy, voasazy le bibilava aloha eto zany, le bibilava eto voasazy de hozy izy, hozy izy Andriamanitra hoe ny kibonao no ande- no andehananao, vovo-tany no haninao amin'ny andro rehetra iainanao. De ampifandrafesiko ianao sy ny vehivavy ary ny taranakao sy ny taranany, izy hanorotoro ny lohanao ary ianao kosa hanorotoro ny ombelahy tongony. De hitanareo, ny bibilava zao a, Tsika zao olombelona lasa lasa miady ny lasa miady ny olombelona sy ny bibilava de tsika zao a lasa matahotra bibilava de bibilava koa nefa matahotra olona azonareo? Pourquoi ils ont peur de nous? Matahotra olona izy, ny biby be dia be matahotra olona ny ankamaroan'ny biby rehetra rehetra de ny bibilava koa matahotra olona de ny olona matahotra bibilava ny ankamaroany azonareo? Zany ny tantaran'le izy. Azonareo le tantara? Oui. Hein? Ça va? Tadidiana tsara rapitso an. Oui, je le savais déjà. Ndao raha hanao hira. Ndao ataontsika hira Tompo misaotra anao. Raikitra? Tavandry. Tompo misaotra anao aho. Ny fahasoavanao Mindrafona vava sanandro Tsara amiko ianao Izay rehetra nataonao Tsy voatanisako fa maro Tonga aho hisaotra anao Misaotra Jeso Misaotra anao Misaotra Jeso Noho izay rehetra nataonao Misaotra Anao Mbola ataontsika misaotra Jeso Misaotra Jeso Misaotra Anao aho Misaotra Jeso Noho izay rehetra nataonao Misaotra Anao Zay Bonne nuit daholo e Bonne nuit Je vous aime Eny ary dia izay indray no afaka nifampizarana tamin'ity andro androany ity a. Mino izahay fa nisy zavatra voarainao tao anatin'izay ary nisy tolo-tsaina avy amin'ny Tompo izay nomeny anao ahafahantsika mety manomboka an'ilay fotoam-bavaka ny mety ihany koa manatsara an'izay efa fanaontsika sy fataontsika any an-tokantrano any. Amin'ny alahady toy izao isika dia mbola mitohy amin'ny fotoam-bavaka en ligne eto anivon'ny pejy sy eto anivon'ny chaîne YouTube izany manomboka amin'ny 9 ora maraina eo ho eo. Indraindray mety misy olana kely ara-teknika fa dia apetraka ihany izay fotoana izay amin'ny 9 ora maraina eo eo manomboka fotoam-bavakitsika en ligne. Tonga dia miomankomana ianao na amin'ny crédit na amin'ny fifohazana sy ny sisa rehetra rehetra dia eto isika no mifanao fotoana. Mametraka veloma mandra-pihaona mandra-pitafa. Samy tahian'ny Tompo daholo. Veloma tompoko.